Falmerabanao indray amin'ity horonatsary ny vokarin'ny GCMB ity. Efa naseho amintsika andro vitsivitsy lasa zay ny momba ny antony hamelana heloka, dia mbola izay resaka famelan-keloka izay ihany no resantsika amin'ity, ary eto mihitsy ary tsika vao tena hiresaka ny hoe izany atao hoe famelan-keloka izany fa tapany faharoa amin'ilay nijerentsika iny zany afaka mandeha tsirairay izy fa afaka mifameno ny fampianarana anankiroa. Efa elana voatatoato ianao nisy olona nandratra anao, ary mbola mijaly amin'izany ianao amin'izao fotoana izao, satria tena tsy rary nyle nahazo anao zany nanaovan'le olona anao mety hoe nampijaliana ianao, mety nopaina ianao, nambakaina, nofitahana, tsy nirarahiana, na ilikilika, nampijaliana sy nisan-karazany izay mety zavatra rehetra mandratra anao, ary tsy maintsy mbola isy ihany olona anao an'izany any aoriana any raha ohatra araka tsy mbola ao anatin'izay ianao aloha fa mbola milamindamina amin'ny fiainanao aloha zao, dia tsara zany fa mety hitranga foana zany olona izay anao zavatra marary ianao zany. Dia ny anarana teto zany ny antony fa maninona tsika ny mila mamela heloka, inona ny antony tsy maintsy hamelantsika heloka, efa ny anarana teto zany dia iverenantsika kely ireo antony izay hamelana heloka. Anankitelo no hitantsika tamin'izay. Ny voalohany dia hoe satria Andriamanitra dia mpamela heloka. Zay no jerentsika raha mbola tsy hitanao ilay horonan-tsary voalohany any hoe antony hamelana heloka, dia jery amin'ny afaka mijery izany ianao amin'ny antsipriany, fa fitiantsika fotsiny izy eto hoe ny voalohany mahatonga antsika mela heloka zany dia satria Andriamanitra dia mpamela heloka, ka te hanahaka an'io Andriamanitra io isika, mba ho mpamela heloka tahaka ny raintsika izay any an-danitra. Ny faharoa dia hoe satria Andriamanitra namela ny helokontsika dia fanehontsika fankasitrahana hoe efa navela heloka dia mamela heloka ny hafa koa ho fankasitrahako azy. Ary ny fahatelo dia mba hamelan'Andriamanitra antsika. Eto zany ilay misy adihevitra kely hoe inona ny tena dikany hoe mba hamelan'Andriamanitra antsika, fa raha ny tena marina izy io dia hoe fanampirofona fa efa tena voavela heloka marina isika zany, efa novain'ny tompony fotsika, dia zay mahatonga antsika amela heloka zany. Ireo no antony telo zay nojerena zany, ary mila fampiarana izay zavatra izay. Ahoana amin'izay raha no hamelana heloka raha ohatra ka efa hita ny antony hoe tokony hamela heloka tsika no nataon'Andriamanitra tamintsika, dia mila piarina izay zavatra izay. Ahoana no hamelana heloka? Mba efa nametra-panontaniana ve ianao hoe anao ahoana ny fifandraisantsika amin'ny tompo raha tany ny tompo ka nieritreritra fotsiny ny hamela antsika fa tsy niteny izy hoe avelako ny heloka ao? Tsy nilaza ny famelany antsika izy fa dia nieritreretiny tany fotsiny hoe alao fa avelako ireo olona reo fa tsy niteny izy. Dia tena nanana fiadanana ve tsika? Tena natsiaro voavela heloka ve tsika? Misy ary olona efa voalaza n'Andriamanitra tsao hoe voavela ny heloka ao kanefa dia mbola manamelo tena ihany, tsy manaiky, ka maika fa raha tsy miteny tsika. Inona dia eo zany nijerentsika hoe inona ary ny tena atao hoe famelan-keloka? Vokatr'izay zavatra izay. Ahoana zany hoe tena mamela heloka zany? Tokony hamela heloka foana ve tsika? Ninona ataon'le olona, ninona zavatra mitranga amin'le olona dia tokony hamela heloka foana ve tsika, sa misy fehepesina andrasana zay vao mamela heloka? Inona avy ireo dingana mila arahana rehefa mamela heloka ianao? Inona koa ny atao raha ohatra ka tsy pino ilay olona nanao ratsy? Tena mety tsy ho hitantsika tanteraka amin'ity horonan-tsary ity, fa apetraka ihany izy hoe raha tsy pino ilay olona nanao ratsy. Tena tsorina fa tsy mora ny mamaly an'ireo fanontanianareo, saingy soa ihany fa teo ny tenin'Andriamanitra. Ary eto amin'ny gasy mahay mamaky baiboly dia tsy ny fahaizam-pampianatra no zaraina amintsika, fa izay ambaran'ny soratra masina ihany. Dia izay no andeha ho jerentsika, ka toy izao nitondrantsika azy, ho jerentsika aloha ny modelin'Andriamanitra. Tahaka ny ahoana Andriamanitra rehefa mamela heloka, ohatry ny ahoana ny ataon'Andriamanitra rehefa mamela heloka izy
de avy eo jerentsika ny dikan'zany atao hoe mamela heloka tena ahoana marina zany atao hoe mamela heloka izany. Amin'ny tapany fahatelotsika de ijery ny ilana ny fibebahana hoe ilaina ihany ny fibebahana, ilaina mihitsy ny fibebahana rehefa alohan'ny famela-keloka. De ny faefatra le fanomezana famela-keloka ianao le mamela am'izay, ahoana ny fisehony rehefa tena mamela am'izay ianao a. De ny fadimy farany moa zany de ny fandraisana famela-keloka ihany koa, satria misy olona tena tsy mandray, tsy mahay mandray famela-keloka izany. De ireo dingana anankidimy ireo zany no hojerentsika mity horonan-tsary ity, ary hojerentsika amin'ny alalan'ny voalazan'ny soratra masina. Ndao ara ny hiditsika amin'ny tapany voalohany ny modelin'Andriamanitra. Mila fantatsika fa ny ratsy atao rehetra de Andriamanitra foana ny voakasik'izay voalohany. Na ataonao amin'iza ny ratsy, na ataonao amin'iza ny ratsy de Andriamanitra foana aloha no voakasik'izay voalohany, satria fahotana foana ny ratsy ataontsika amin'ny hafa. De no mahafahotana azy mahatonga hoe Andriamanitra voakasika voalohany. Noho izany ny famela-keloka zany de asan'Andriamanitra aloha voalohany indrindra. Asan'Andriamanitra aloha ny famela-keloka voalohany indrindra. Andriamanitra irery ihany no manana zo afaka mamela heloka, ary no ny asa izay nataon' Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana no mahatonga an'Andriamanitra afaka mamela helokontsika. Ny asa-panavotana nataon' Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana no manala atsika amin'ny fanamelohana izay mahazo atsika noho ny fahotana izay nataontsika na noho ny ratsy izay nataontsika taman'olona. Zay zany mila azontsika voalohany hoe Andriamanitra foana ny voakasika voalohany rehefa manao zavatra tsy mety tsika na manolo zany amin'Andriamanitra, satria fahotana zany ary Andriamanitra ihany ny tena mpamela heloka voalohany indrindra noho ny asa nataon'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Zay no mahatonga ny farisesin'ny mpanora-dalàna tezitra rehefa nahitan'i Jesosy Kristy namela heloka hoe jerentsika eo amin'ny Lioka 5:5 ohatra, ary raha hitan'i Jesosy ny finoan'ireo de hoy izy, raha lehilahy voavela ny heloka ao. Fa ny mpanora-dalàna sy ny fariseo niara-ny saina hoe iza moa ity miteny ratsy ity, iza ny mahavela heloka fa tsy Andriamanitra ihany. De izay mihitsy le izy, Andriamanitra ihany no afaka mamela heloka, Andriamanitra ihany no tena mpamela heloka. Satria moa ny fariseo sy ny mpanora-dalàna dia tsy nihevitra hoe an' Jesosy Kristy ho Andriamanitra tamin'izany, dia izay no mahatonga azy ireo tezitra. Andriamanitra ihany zany no afaka mamela heloka, ary ny famelantsika heloka ny hafa zany de paoma ihany. Zay paoma zay fiteny eto amin'ny gasy mahay mamaky baiboly hoe sary fotsiny ihany ny atsika, fa ny tena famela-keloka de ny famela-keloka avy amin'Andriamanitra. Zay le natonga le hoe fanahafana an'Andriamanitra no mahatonga atsika mamela heloka ny hafa zany, satria izy no tena mpamela heloka. Ny Efesianina 4:3-7 de mampiseho an'izay mahendrika sary paoma ny famela-keloka zay ataontsika olombelona zay, mihoatra ny famela-keloka zay ataon'Andriamanitra. Efesianina 4:2 de milaza hoe areo ka samy ala mifanahy amin'ny namany avy ianareo ka hifampiantra sy hifamela heloka tahaka ny namelan'Andriamanitra ny helokareo ao amin'ny Kristy. Hifamela heloka ozy izy tahaka ny namelan'Andriamanitra ny helokareo ao amin'ny Kristy. Ny modely zany de ilay famela-kelok'Andriamanitra, ny namelan'Andriamanitra ny helotsika ao amin'ny Kristy. Zay ny modely entitsika hifamelana heloka, hifamelana heloka. Ny famelantsika heloka zany de tokony miainga avy amin'Andriamanitra foana aloha, inga avy amin'Andriamanitra foana aloha, ary tokony manatratra ny kalitaon'Andriamanitra koa tahaka ny namelan'Andriamanitra ny helokareo ao amin'ny Kristy, manatratra ny kalitaon'Andriamanitra. De avy eo mitondra vokatra tahaka ny vokatry ny famela-kelok'Andriamanitra eo amin'ny lay olona zay amelantsika heloka. Satria itsika zany de le modelin'Andriamanitra de tokony ho be famindrapo tahaka an'Andriamanitra zay be famindrapo ihany koa. Ary
rehefa mamela heloka zany tsika de mila miandry zay zavatra takian'Andriamanitra amin'ny olona ho avelany heloka aloha zay tsika vao mamela heloka satria ny modelitsika de Andriamanitra foana. Ny tapafaharoa de hitrasahantsika amin'ny dikany atao hoe mamela heloka. Inona dika zany atao hoe mamela heloka? Dia ny hojerentsika aloha le tsy famelan-keloka satria iny matetika ny resin'ny olona ny ataon'ny olona hoe famelan-keloka de le tsy izy aloha ny jerentsika zany afahantsika mahita n'lay tena famelan-keloka. Ny fihevitry ny maro ny amin'ny hoe famelan-keloka zany de le fanesoranao am-po le fatezerana. Nisy olona nanao ratsy tamiko de tezitra am'le olona de manantona an'Andriamanitra de esoriko ao-po io fatezerana io de tsy tezitra am'le olona tsony zay ny everin'ny olona hoe famelan-keloka rehefa tsy tezitra am'le olona tsony rehefa esoriko ao-po ny fakalana n'iny olona iny, rehefa esoriko ao-po ny fitadiavana hamaly faten'iny olona iny. Ary misy mo mieritreritra mihitsy hoe rehefa adinonao le opa sy le ratsy natao anao de zay ianao fa namela heloka. Ary rehefa tsy mitana alahelo am'le olona itsony ianao de fa namela heloka sady ianao zay ny fandraisan'ny olona maro anazy. Betsaka no miteny hoe ny famelan-keloka zany de fanasitranana anaty. Famelan-keloka de fanasitranana anaty. Ny antony amelako heloka ny olona de mba hatonga anao ho sitrana. Kanefa tsy zay ny famelan-keloka. Ny famelan-keloka de tsy ho ahy aloha fa ho an'lay olona zay nanao ratsy tamiko. Fa tsy ho fitiavan-teny zany raha zany ny raisitsika. Ny zavatra mitranga zany rehefa nanaovana ratsy ianao ny zavatra tsy nentina atao taminao de teraka fatezerana sy fakalana ao anatinao zay zavatra mandeha ho azy zany fatezerana sy fakalana zany. Kanefa io fatezerana sy fakalana io mora mamatotra tsika kely mihitsy izy io, mora voafatotra io tsika de tsy mety afaka mihitsy amin'ny fatezerana sy fakalana am'le olona io ary miteraka fangidina anaty, amertume, miteraka lolo-po izay fatezerana sy fakalana zay mamatotra atsika zay vokatry le ratsy zay nataon'le olona tamitsika. Ka ny fametrahantsika an'izany eo amin'ny tompo am'le lalan'ny vavaka ihany, zay ihany no mahatonga an'io fahatezerana sy fakalana io hialo amintsika. Zay ihany no manasitrana anao, tsy maintsy apetraka eo amin'ny tompo zay mavesatra aminao lay fahatezerana nataonao nahazo anao no le olona, lay fakalanao an'le olona nanao ratsy taminao, ilay ratra naterak'ilay zavatra nataon'le olona taminao de mila apetratsika amin'Andriamanitra iny. Fa tsy zay ny famelan-keloka fa dingana ray voalohany fotsiny zay le fanotanitsika tery aloha hoe hanahoana moa fiainantsika raha ohatra Andriamanitra ka mieritreritra ny amela heloka atsika fotsiny fa tsy namela heloka akory, tsy niteny mihitsy izy hoe voavela ny heloka ao. Reto avy ny teny ampiasain'ny Baiboly rehefa milaza ny Baiboly hoe mamela heloka. Rehefa mamela heloka ianao de manaisotra na manala an'lay fahadisoana ao am'le olona ianao zay. Nalainao tam'le olona nanao adisoana taminao lay adisoany de arinao lavitra be arina lavitra be. De lazainao aminy am'izay zany fa tsy mitondra ny heliny tsony lay olona zay nanao ratsy. Zay ny atao hoe famelan-keloka. Ambaranao aminy hoe tsy mitondra ny heliny, io atsony, io fahotany io intsony lay olona nanao ratsy. Ary tak'izany mihitsy no ataon'Andriamanitra amintsika rehefa mamela heloka atsika izy. Zay no zavatra nitranga rehefa amin'ny andro fanavotana na eo amin'ny kiporo zay fotoana lehibe ndre mandeha isa-taona fanao ny jiosy. Ao amin'ny Levitikosy 4:12 no ahitantsika an'izany tantaran'ny andro fanavotana zany. Amin'ny andro fanavotana de manolotra osila anankiroa ny vahoaka zay atao fanatitra noho ny ota ireo osila anankiroa ireo. De ny osila iray de vonoina atao sorona zany.
ary ny osila faharoa dia alefa any tany efitra alefa iny le antsoina hoe boky émissaire satria alefa mitondra le fahotana ny tany efitra ny andiny faharoa am'roapolo am'le Levitikos toko fa 9 satria tsy aro vovakitsika eto daholo ny Levitikos toko fa 9 dia zao ny voalazany hoe dia hoentin'ilay osila any tany tsy hay andehanana ny eloka izy rehetra alefa any any tany efitra ilay osila le osila zany no mitondra le izy alohan'io dia mametra tanana eo am'le osila le mpisorona be takany hoe mamindra n'le fahotana am'le osila dia alefa am'izay le osila any tany efitra tsy azo andehanana ozy izy dia entin'le osila any zany ny eloky ny zanak'Israely ao amin'ny Salamo 7:1 andiny 2:20 ihany koa dia miteny an'izao izy tahaky ny alavitry ny atsinanana amin'ny andrefana no alavitry ny anesorany amintsika ny fahotatsika tahaky ny alavitry ny tena fanalavitra be mihitsy alefany esorina any mihitsy ny fahotana zay ny dikany hoe famelana eloka dia voalohany zany manaisotra manala fahadisoana ny dikany hoe mamela eloka fa ny anankiray ihany koa dia hoe mandalo lalovana le eloka zany hoe tsy mamaly ratsy tsy valiana zany le ratsy natao tsy manao valifaty dia mandalo oabolana toko fa 7:10 andiny fa 1:10 dia zao nolazainy hoe ny fahendren'ny olona dia manindry fahatezerany ary volinahitra ho azy ny tsy mamaly fahadisoana volinahitra ho azy ny tsy mamaly fahadisoana dia io tsy mamaly fahadisoana io lay mandalo an'lay eloka lay mamela eloka zany tak'izay ihany koa nitatsika eo amin'ny Samuela faharoa amin'ny toko 2:20 andiny 3:13 dia zao ny voalaza hoe hoy Davida tamina tany nanota tamin'ny tompo ho kosa natana tamin'ny Davida ny tompo efa nanaisotra ny eloka ao ka tsy ho faty ianao zay efa nandalo an'le eloka le tompo dia tsy hamaly faty ianao tsy ho faty ianao tsy mamaly ratsy satria voavela eloka ianao zany ny dikany hoe mamela eloka ihany koa fahatelo ao amin'ny baiboly dia hoe manarona saromana mba tsy ho hitantsony le fahotana zay zany ny dikany famelan-keloka fahatelo oabolana toko 10 andiny fa 2:20 dia zao ny voalazany hoe ny fankahalana manetsika adilahy fa ny fitiavana no manarona ny ota rehetra zay dia takona tsy hitantsony le ota no le fitiavana no lay famelan-keloka izany ohatray ihany koa no ambarany averin'ny tanysain'ny Petera eo amin'ny Petera 1 toko 4 andiny 9 hoe ary moatra ny zavatra rehetra mifankatiava tsara fa ny fitiavana manarona fahotana maro fitiavana manarona fahotana maro dia tsy hitantsony lay fahotana rehefa voavela ny eloka Jakoba toko 5 andiny 20 ihany koa dia miteny tahaka izany hoe aoka ho fatany fa zay mampibebaka ny mpanota hiala amin'ny lalan'ny fahadisoany dia hamonjy fanahy tsy ho faty sady anarona eloka maro be zay rehefa mampibebaka mpanota dia reo tsara efa hitantsika le teny hoe mampibebaka mpanota hiala amin'ny lalan'ny fahadisoany dia hamonjy fanahy tsy ho faty sady anarona eloka maro famelan-keloka zany ao aorian'ilay fibebahana ny oabolana toko fa 7:10 andiny fa 5 dia izay ihany koa lazainy hoe izay mikatsaka ny fihavanana dia manarona eloka fa izay mampifofo eloka mampisaraka ny tena mpisakaiza izay mikatsaka ny fihavanana dia manarona eloka na mamela eloka fa raha ohatra mbola averinao foana foazonao foana io eloka io dia na ny tena mpisakaiza ara dia hisaraka vokatr'izay tsy famelana eloka fa famerimberenana famoafoazana an'ilay adisoana natao zay foana mikasika an'le nanao ratsy sy ny trosany zany no ambaran'ny baiboly rehetra zay momba n'le nanao ratsy momba ny trosan'le nanao ratsy mila avela eloka ilay nanao ratsy no avelantsika fa tsy ianao no sitranana ny fanasitranana anao dia amin'ny alalan'ny fametrahanao ny
fatezeranao sy fakalanao amin'andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka fa ny famelana eloka de ilainanao ratsy atsika no avelantsika eloka noho ny fitiavana azy no amelantsika ny elony fa tsy noho ny fitiavantsika ny tenantsika teo sitrana akory noho ny fitiavantsika nlenanao ratsy tamintsika no mahatonga antsika mamela eloka azy ny adysoa no esorintsika aminy ka resaka fahamarinana zany ny resaka eto nantsona hoe notion de justice ka noho izany de tsy azo atao ny mangina any am-po fotsiny hoe eny avelako ianao efa za tsy hiteniteny fa avelako fotsiny am'izao izy tsy mety zany fa mila ambara tsy mainty tsangan-javatra eo amin'ny olona roa farafakeliny zany ny famelan-keloka ny ray le mamela de ray le avela ary reo roa reo dia mifampiresaka mifankalala mifakafantatra hoe navela na tsy navela izay ny resaka famelan-keloka Andriamanitra de tsy namela ny elokontsika tamintsika ny fidiny talohana renan'izao tontolo izao marina hoe fa mividina Andriamanitra tsika fony mbola tsy ary fanorenana n'izao tontolo izao fa tsy tanytsika ny voavela eloka tsy tamin'izany fotoana izany tsika ny voavela eloka ary tsy tamin'i Jesosy Kristy maty isolo atsika teo amin'ny hazo fijaliana ihany koa tsika ny voavela eloka teo ny netiny ny fahotantsika rehetra fa rehefa tsy mbola nanaiky n' Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy anao ianao de mbola mpanota fa tsy voavela eloka na de efa nividiny talohana rinan'izao tontolo izao ary na dia efa maty ny solo anao teo amin'ny hazo fijaliana nitondra ny fahotanao ary Jesosy Kristy tamin'ny anao nino azy tamin'ny anao ny bebaka izay anao voavela eloka ary zany dia traikefa ny ainan'ny olona zay voavela eloka rehetra zany fa tamin'izy ny bebaka tamin'izay izy ny tena natsiaro hoe tena voavela ny eloka tamin'izy nino an' Jesosy Kristy hoe Jesosy no maty ny solo azy teo amin'ny hazo fijaliana zany tokony ho faty teo fa Jesosy Kristy no maty ny solo azy teo tamin'izay fotoana izay isika no nahatsapa na are zavatra maiva natao anatsika tena zay voavela ny eloko satria tamin'izay Andriamanitra no amela ny elontsika eny fa na de efa nifidy atsika talohan'ny naharinan'izao tontolo izao ary eny fa na de nitondra ny fahotantsika teo amin'ny hazo fijaliana ary Jesosy Kristy de tamin'ny fotoana ninotsika sy niekentsika ny fahotantsika tamin'izay ihany no nandresantsika ny famelan-keloka ka ndika zany de ny famelan-keloka zany mila fibebahana foana alohalohany mila fibebahana foana aloha zay vao mila famelan-keloka ary ilainanao ratsy tamintsika de mila mibebaka ihany koa zay mila azotsika zay mila mibebaka ihany koa le olona zay nanao ratsy atsika ka eo zany nidirantsika amin'ny tapany fahatelo hoe ina ny antony ilana ny fibebahana inona no antony ilana ny fibebahana de tahaka an'le teo ihany ndao lo jerentsika le ohatra tsy izy zay fanao ny olona ary tia ny olona be mihitsy de miala tsiny fa mety ianao anisan'ny tia an'ity boky ty zay nisoratany Samuel Hatsakorzianina le pardon une puissance qui libère zay ny lohatenin'le boky le pardon une puissance qui libère vo mipetraka fotsiny le boky de efa tia ny olona be mihitsy hoe tena hery manafaka ana ny famelako eloka ny hafa saingy nijereny ao anatiny de ny tena ny ivo zany ao anatin'ny boky io de le olona zay mamela eloka fa tsy Andriamanitra na le olona avela eloka de zao ny tantarainy Samuel Hatsakorzianina ao anatin'io boky io hoe nisy ramatoa anankiray zay naratsy ny olona tao am-piangonana ho nanao zavatra izay tsy nataony akory vokatra zay fanaratsian'ny olona anazy tao am-piangonana zay a de niteraka zavatra ratsy tamin'izany zany satria ny fanaovana ratsy amin'ny olona dia loza foana miteraka votroka dratsy be de be foana ny fanaovana ratsy amin'ny olona ka nanaratsiana n'ity ramatoa ty zany a de niteraka voka-dratsy taminy lasa tsy niangony izy lasa nidoroka izy nisotrotoka sy tahaka zany izy a niala tao amin'ny fiangonana mihitsy kanefa
njary rehetrarehetra zany de mampiseho koa hoe mahatoky foana Andriamanitra satria mitsabo sy mikarakara zay olona mijaly atrany io Andriamanitra io. De nataonyty vehivavy ty zany rehefa tahany amin'ny niala tao amin'ny fiangonana izy tsy niangona izy ary de lasa mivarilavo izy de nametraka ny adiny tamin'ny tompo izy, nanomboka miverina mivavaka amin'izay izy tamin'ny fotoana ray rehefa nahita amin'ny fatokian'Andriamanitra. De nalainy ny lisitra an'ireo olona tao am-piangonana zay nankahal azy dia nanonona fitahiana sy nitsodrano azy ireo tsirairay izy, tsy teo mason'le olona fa izy Andriamanitra zany no mivavaka nitsodrano azy ireo tsirairay. Ka rehefa avy nanao an'izay izy dia afaka tsy kelikely le fankahalany an'ireo olona tao am-piangonana zay nankahala sy nanaratsy azy ireo zany de afaka kelikely ny fankahalany. Saingy tsy nisy famelan-keloka atao satria tsy nanantona, tsy niresaka tamin'ireo olona reo mihitsy izy. De ny mpanoratra moa tonga de faly mihitsy rehefa afaka amin'ny fankahalany hoe nitanareo zany fa ny famelan-keloka de hery zay manafaka kanefa tsy nisy famelan-keloka atao satria tsy voaisotra le trosa lay fanaratsiana nataonyreto mpiara-miangona tamin'reto, tsy voaisotra akory. Tsy niresahana, tsy vitany hoe tsy niresahana fotsiny le izy fa de nampainginina tao hoe sao de mamofo tamandry zay le fiteny. Ny olana eto zany de nahafangaro nyity vehivavy ty ny ratrany sy ny trosa andreo olona zay nanao ratsy tamindreo, nafangarony. Ka rehefa afaka ny ratrany de very fa afaka koa ny trosan'ireo olona reo. De tsy nila nyresaka tamin'ireo izy fa miverina tao am-piangonana izy de nanomboka nanao tsara ny asany sy ny zavatra rehetrarehetra izy. Fa mila fatany fa mbola manana troso ireo olona izay nanaratsy azy ireo zany. Sitrana tamin'ny ratrany izy fa tsy voakasika ilay ratsy zay natao taminy zany noho n'ilay famelan-keloka tsisy fibebahana satria tsy mibebaka akory, tsy afaka mibebaka, tsy nanana fotoana ibebahana akory ireo olona zay nanaratsy azy ireo. Matoa moa zany hoe manaratsy fanaratsiana de tsy ratsy akory nataon'ilay vehivavy saingy fanaratsiana ny anyretsy. De satria tsy nibebaka le olona nanaratsy azy de le olona nanaratsy azy zany de mihevitra foana fa tena ratsy io vehivavy io na nanao an'le ratsy tokoa io vehivavy io. Nefa tsy nisy ezany tao fa fanaratsiana le izy de niverina lasa mpinamana ry zareo, niara-ny angona ry zareo fa ny faharatsian'iretsy oloretsy, ny trosan'iretsy oloretsy de tsy afaka tao anatin'izay. Ny dikany hoe tsy maintsy mibebaka zany le olona de tsy hoe tazominao anatinao le lolopo, tsy hoe ilaina ny tazona ny lolopo raha ohatra ka tsy mibebaka le olona. Mila tazomina ny lolopo raha tsy mibebaka le olona. Ny mahafaka ny lolopo de ianao mametraka an'lizy eo amin'Andriamanitra. Fa mila mibebaka aloha le olona ahafahanao mamela ny elony, ahafahanao mamela ny elony zany. Ka raha mijanona amin'ny fanasitrana nanao fotsiny ny famelan-keloka fa tsy misy fibebahana de lasa ohatrany hoe mankasitraka n'le faharatsiana zany ianao satria navelanao am'izao le olona fa tsy nasainao ny bebaka, tsy nasainao ny ala tamin'io faharatsiana io le olona de akasitranao zany le faharatsiana ao am'le olona raha velanao am'izao izy fa tsy tao aminao ibebaka. Ary mampiseho koa zany hoe tsy ampy fitiavana ny olona eo ianao satria tianao io olo io janonao anaty fahotana fa tsy mahasoa an'le olona anie mijanonao anatin'le fahotana io amin'le faharatsiana nataony io mila ialany io. Zay ny mahatonga anao mila miteny azy mba hibebahany satria mahatsara azy zany. Ka sady fanehoana zany hoe tsy mankasitraka faharatsiana ianao no mampiseho hoe tia an'le olona zay nanao ratsy taminao ianao rehefa mitaona n'iny olona iny hibebaka alohan'ny amelanao ny elony zay. Satria lasa tsy manditsy an'ireo mpanaratsy zany ty vehivavy ty, tsy voahitsy ireo mpanaratsy fa iveriny fa marina izy de ny aina tao anatin'izany fahotana fanaratsiana zany izy. Ary indrindra ny olana amin'ity vehivavy ty de
tsy nanaisitra ny trosany. Le trosan'lay reo olona reo de tsy nesoron'lay vehivavy zay nanao naratsiana zany, fa de lasa miverina ny havana fotsiny reo nefa le trosa mbola mijanona ny am'lay olona zay nanao ratsy ihany. Ary ny anankiray ihany koa de mampisy fifanjevona be ihany koa zany lay famelan-keloka anaty farangisosina tsy misy fibebahana, miteraka fifanjevona le izy hoe fa ina marina ny trange, tena ratsy ve io vehivavy io, sa le n'olona manaratsy no diso satria tsy ratsy akory le vehivavy, tsy hitantsony ny marina, takona ny marina. Ka ahiditra am'izay zany tsika ny amin'ny zavatra takin'ny baiboly alohan'ny famelan-keloka. Inona ny takin'ny baiboly alohan'ny famelan-keloka? Mila tsika mibebaka aloha Andriamanitra, mila tsika mibebaka aloha Andriamanitra, zay izy vao mamela ny elontsika. Ny fialana amin'ny ratsy nisy an'Andriamanitra, ny fiovana fijery fisainana ary fitondratena, zay le fibebahana hoe nisy ratsy ny ainanao tao tsy nisy an'Andriamanitra, nisy fijery tsy nety tao, nisy fisainana tsy nety tao, nisy fitondratena tsy mety tao, zay le fibebahana, zay ny atao hoe fibebahana. De mila ilanao reo ratsy reo tsy misy an'Andriamanitra reo, ilanao ny fijerinao an'le olona ratsy, mila ilanao ny fisainanao vainy, fiovana fomba fisainana ary fiovana fitondratena, zay ny atao hoe fibebahana. Jeremia 9:7 milaza an'izany hoe angamba hoe noho ny taranaka Joda ny loza rehetra zay katsaiko atao aminy, de hiala amin'ny lalan'ny ratsy avy izy ka avelako ny elony sy ny fahotany. Tatsika tsara eto voalohany aloha miaino an'lay fitsaran'Andriamanitra, faharoa miala amin'ny lalan'ny ratsy avy, mibebaka zany dikan'izay, de fahatelo vokatr'izay de avelako ny elony sy ny fahotany. Tsy maintsy misy an'izay zavatra telo zay aloha, zay Andriamanitra vao mamela eloka sy fahotany. Ny Ezekiela 3:30 ihany koa de tak'izany ny resahana, lazao aminy hoe raha velona koa aho Jehovah Tompo de tsy sitrako ny hafatesan'ny ratsy fanahy fa ny hialan'ny ratsy fanahy amin'ny lalany mba ho velona izy. Miala amin'ny lalan'ny ratsinareo fa nahoana ny teo faty ianareo ry taranak'Israely. Midika le hoe miala amin'ny lalan'ny ratsinareo de mibebay ianareo. Raha teo voavela eloka, fa rehefa voavela eloka ianareo dia velona indray. Fa raha mbola tsy afaka io eloka io de fahafatesanao foana ny tambon'io. Taona ny olona hibebaka foana Andriamanitra ahafahany mamela eloka ny olombelona. Ary na aty amin'ny testamenta vaovao ary aty amin'ny filazantsara aloha zany aloha eto Marka 1:4 momba Jaona mpanao batisa, de niseho Jaona zay nanao batisa tany efitra ka nitory ny batisan'ny fibebahana ho famelan-keloka. Tsy maintsy misy aloha ny fibebahana zay vao misy ny famelan-keloka. Ny toriteny voalohany zay nataon'ny Petera ihany koa de amin'ny asan'ny apôstôly 2:7. Ary raha nandre zany ny olona de voatsindro natao am-pony ka niteny tamin'ny Petera sy ny apôstôly namany hoe rahalahy, inona ny ataonay? Hoy Petera taminy, mibeba. Areo ka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy anareo rehetra mba azo ny famelana ny elokareo, ary anareo andre ny fanomezana de ny fanamasana. Mibeba alohan'ny andraisana ny famelan-keloka. Fa raha tsy mibebaka ianareo de tsy azo famelan-keloka. Luka 7:15 tsy hoy izao aminareo, fa raha tsy mibebaka ianareo de horingana tahaka azy koa ianareo rehetra. Jesosy Kristy no miteny eto. Raha tsy mibebaka ianareo de horingana, tsisy famelan-keloka ho azonareo zany rehefa tsy mibebaka ianareo fa ringana tahaka an'ireo olona tany Galilea zay ninjeran'ny tilikambo. De zay nolazain'ny Jaona voalohany 1:7. Jaona voalohany 1:7 de zao ny ambarany, raha miaiky ny fahotantsika sika de mahatoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika ary manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarina. Zafady, ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. De le miaiky ny fahotany eto le fibebahana eto.
mila miaiky ianao hoe miteny mitovy amin'andriamanitra hoe ratsy io rehefa miteny andriamanitra hoe ratsy ity zavatra ity de miteny koa ianao hoe ratsy ity zavatra ity de rehefa ratsy moa izy nijanona amin'ny ratsy zay ny atao hoe fibebahana de raha miaiky ny fahotantsika sika ozy izy de matoky sy marina izy ka mamela amin'ny fahotantsika ary manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra ny Malaky toko 7:7 hatramin'ny 10 izay miteraka olana be foana eo amin'ny resaka fahafolo-karena fandaontsika hianatra mamaky baiboly kely eto hoe inona ahoana ny tena fitrangana io Malaky toko 7 andin'ny 10 7 hatramin'ny 10 io Malaky iray manontolo de miteny foana Andriamanitra hoe bebahy ianareo de ny valiteny zanak'Israely de mitovy foana hoe inona nataonay zay tsy nanao an'izany fa inona nataonay de tahaka izay mihitsy nylazainy eto amin'ny toko 7 hatramin'ny andro ny razanareo de efa niala tamin'ny didiko ianareo ka tsy nitandrina azy miverena amiko de mba hiverina aminareo kosa ho Jehovah tompony maro le dikany hoe miverena amiko de mibebahy ianareo zany de hiverina aminareo koa ho Jehovah tompony maro fa ireto oloreto tsy manaiky moramora mihitsy nefa ho ianareo ahoana raha ny fiverinay inona ny ataonay hibebahanay de ozy Andriamanitra hoe androban'Andriamanitra va ny olona no mandrobahy ianareo maka ohatra ray zany Andriamanitra eto amin'le resaka hoe fibebahana atao hoe fibebahana de misy ratsy ataonareo misy mila ialanareo efa nisy karazana faharatsiana be deabe tany amin'ny toko 1 toko 2 izay noresahan'ny Malaky fa tsy nety nieky mihitsy reto olona reto hoe zay tsy nanao an'izany etona izy tena manditsy mihitsy hoe mibebahy ianareo ny verena amiko ianareo de verina aminareo de mbola niteny ray izy hoe ahoana ny fiverinay ahoana ny fomba ataonay hibebahanay de naka ohatra ray indray Malaky eto hoe androban'Andriamanitra va ny olona ny mandrobahy ianareo de mbola namaly ihany ny zanak'Israely tsy nanaiky ihany ny jiosy hoe amin'inona moa nandrobahanay ianao de eo amin'izay Andriamanitra naka ohatra anankiray indray zany mba hampazava azy kokoa satria tsy mety miaiky mihitsy reto jiosy reto hoe amin'ny fahafolo-karena sy ny fanatitra ohatra ray amin'le fibebahana io zany fa ny tena adsoina de zao hoe niala tamin'ny didiko ianareo ka tsy nitandrina azy zay ny tena adsoiny zanak'Israely fa ohatra ray le fahafolo-karena sy ny fanatitra voaozina amin'ny ozinareo nefany izany robainareo de zao ianareo rehetra ray firenena zao de eto amin'izay zany Andriamanitra mamaly an'ilay fanontanian'zareo amin'ny tapany faharoa amin'ny 7 hoe ahoana raha ny fiverinay ahoana ny ataonay raha hibebaka izay de zao no nambaran'Andriamanitra hoe entonareo ny fahafolo-karena rehetra ho ao an-trano firaketako mba hasikanina ao an-tranoko ary izy ao toetra amin'izany ho Jehovah tompony maro raha tsy ho voako ny varavaran'ny lanitra ho anareo ka ampidinako fitahiana manana ambiampy ho anareo de rehefa tsy mijery ny tontolo manodidina ny mpamaky baiboly rehefa tsy mijery contexte fa maika te hanan-karena fotsiny de ny andininy fahafolo ihany ny raisiny hoe etonareo ny fahafolo-karena rehetra ho ao an-trano firaketako mba asikanina ao an-tranoko de izaho toetra amin'izany ho Jehovah tompony maro raha tsy hovako ny varavaran'ny lanitra ka ampidinako fitahinany manana ambiampy ho anareo fitahina eto zany eritreretra de vola be fiara be trano be arena be fa manaona tokoa moa zany raha misy katikata la ampidin'Andriamanitra tokoa voainy ny varavaran'ny lanitra de alatsany avany le katikatra aza ila tsahazava potika ianao fa le katikatra koa potika avetrany tsy maharitra zany fitahina zany tsy zany fitahina zany le fitahina zay ambaran'Andriamanitra eto manana ambiampy eto fa famelan-keloka izany tompoko lay fiverenana amin'Andriamanitra lay fiverenan'Andriamanitra amin'ny zanak'Israely zany fitahina izany famelan-keloka le lazay teo raha miaiky ny fahotantsika sika de matoky sy marina izy mamela ny fahotantsika ary manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra tsy le fahafolo-karena loatra ny resaketo fa lay fibebahana fialana amin'ny ratsy hoe niala tamin'ny didiko ianareo ka tsy nitandrina azy fa de tsy mahaova ninina moa zany fefa voataiza loatra voaborosy loatra ny lohan'ny olona hoe mandoava fahafolo-karena fa tsy maintsy tahin'Andriamanitra ianao de mahazo volabe mahazo isan-karazany
tsy de ilain'ny olona loatra ny famela-keloka fa amin'Andriamanitra fa mahazatra azy loatra agnampo zany. Everenantsika hoe mila antsika mibebaka aloha zany Andriamanitra zay izy vao mamela ny elontsika. Mila antsika mibebaka izy vao mamela ny elontsika. Luka 7:17 Luka 7:17 mampiseho an'izay tsara mihitsy hoe mitandrema ianareo fa raha manota ny rahalanao de teneno mafy izy de jereo tsara ny toeany ahoana ozy izy ka raha mibebaka izy de mamela ny elona. Raha mibebaka misy condition mihitsy eto zany hoe raha mibebaka izy de mamela ny elona. Tena fepetra takian'Andriamanitra ho amin'ny famela-keloka ny fibebahana tompoko. Fa maninona ry Andriamanitra mitaky fibebahana aloha zay vao mamela eloka? Maninona izy mitaky an'izany? Nahoana ny voatery manaraka an'izany koa tsika? Fa maninona tsika raha tonga de mamela eloka fotsiny amin'izao fa maninona tsy maintsy mitaky fibebahana any amin'ilay olona zay nanao ratsy tamintsika? Ny antony tsy hoe analana baraka an'le olona nanao ratsy akory. Vereny jerena ilay antony famela-keloka zay efa niseho tany le orona tsara zany atao amin'ny ao amin'ny sita. Vereny jerena iny de hitanao fa tsy resaka hoe fanalana baraka an'le nanao ratsy akory no atao hoe famela-keloka zany. Tsy zany ny antony. Fa mba hahasoa an'ilay olona izay nanao adisoana taminao, mba hahasoa azy ialany amin'ny faharatsidy. Zay ny tanjony ahafahanao mamela eloka azy. De azo fitahiana be deaibe izy amin'izay satria sady tsorinao ny trosany no avelanao ny elony. No le ratsy natao, zay ny antony. Fibebahana no ny ratsy nataony olona io, no ny fitiavanao ny olona io tsy hijanonao ihany koa, no ny fitiavana n'ilay nanao ratsy. Reo zany le fepetra telo mahatonga an'Andriamanitra teny amintsika hoe mila mibebaka aloha le olona araka ny Luka 7:17 zay vao mamela eloko tsika. Mba ahasoanao aloha zany lay anao nanaovana adisoana de mila mibebaka izy. Teo zao le vehivavy zay naratsiana de tsy fantatra mihitsy hoe tsy nanao an'le ratsy eny le vehivavy satria tsisy fampiresahana, tsisy famela-keloka. De lasa ohatrany hoe marina le fanaratsiana ataon'le olona. Ka mba hahasoan'ilay vehivavy nanaovana ratsy dia ilaina ny fibebahan'ilay olona nanao ratsy. Fa faharoa, no le ratsy nataony olona io koa de mila miala amin'io ratsy io izy, mila miala amin'io trosany io izy. Ary fahatelo, no ny fitiavako an'ilay olona nanao ratsy dia asaiko miala amin'io faharatsiana io izy mba ahafahako mamela ny elony. Raisitsika le izy aloha voalohany indrindra ahoana le hoe ahasoa an'ilay nanaovana adisoana. Ahoana zany hoe ahasoa an'ilay nanaovana adisoana? Raha vao tsy misy fibebahana aloha zany de tahaka an'le olona nanao ratsy indray no lasa marina kokoa no ianao zay victime. Zay. Lasa ianao indray ny diso nefa ianao no nanaovana ratsy. Raha ohatra ka ianao ny voatery mamela eloka nefa le olona nanao ratsy tsy mibebaka akory. Zay le olana ao anatin'le izy. Ka ny fibebahana zany de fanekena fa Andriamanitra ihany ny tompo. Andriamanitra ny tompo. Ka noho izany ny fomba fijerin'Andriamanitra no marina fa tsy fomba fijeriko. Ny fomba fijerin'Andriamanitra de zao hoe mila mibebaka aloha zay vao vela eloka. De miaika zany fa diso. Zay le hoe mibebaka, miaika fa diso. De ny famela-keloka zany aveo famerenana amin'ny laony ny zavatra rehetra. Hoe izy ny diso any tiany nanaovana adisoana de mipetraka amin'ny laony ny zavatra rehetra de avela ny elony de miravina ny fifandraisana, miravina ny disadisa, miravina ny fifanjevona ao anatin'izay. Faharoa, ny antony amelantsika ny antony itakinana fibebahana alohan'ny famela-keloka de no le ratsy natao. No le ratsy natao. Satria ohatrany hoe manamarina an'le ratsy natao ianao raha ohatra ka avelanao avetrany fotsiny ny eloko le olona nefa n'izy tsy mibebaka akory. Ohatrany hoe afaka mitrosa zany afaka mitrosa any aminao ny olona fa tsy voatery mamerina. De ho hitanao tsara zay rehefa vola izy ohatrany maharary antsika kokoa fa rehefa fahotana le izy ohatrany tsy hitantsika ny habeany hoe misy olona zany mitrosa any aminao maka vola any aminao foana hoe ao averiko tsy averiny mihitsy le trosa.
de izy hoe avelako e tsy maninona aiza koa nisy olona vitan'izany vola nefa zany a maika fa fahotana satria miteraka loza be ny fiatraikan'izany io olona io zany de anao ratsy foana tsy mahalala ny atsony ka horaisin'Andriamanitra avokoa ny olona rehetra eny fa nareo de mpanota be tsy mibebaka raha ohatra ka tsy ilaina tokoa ny fibebana de avela eloka de voavela eloka daholo zany ny olona rehetrarehetra eto ambonin'ny tany na zay tsy mibebaka azy satria Jesosy efa mato azy zany fa tsy zay le izy fa zay mibebaka ihany no avelan'Andriamanitra eloka fatelo ny antony amela takina fibebana ihany koa zany alohan'ny famelan-keloka de noho ny fitiavanao an'le olona zay nanao ratsy taminao noho ny fitiavanao an'le olona nanao ratsy taminao ohatrany hoe manatosaka fitiavana be zany ianao hoe mamela eloka fotsiny am'izao fa ny fanafahana an'le olona zay nanao ratsy a de amin'ny alalan'ny fibebahany ihany raha teo afaka amin'io ratsy io izy de tsy maintsy mibebaka amin'io aloha miala amin'io ratsy io aloha de afaka amin'le ratsy izy am'izay ka ny faharatsy natao nge de nao ihany aloha mizakan'izany voalohany ratsy ho anao aloha ny ratsy ataonao de ratsy ho an'Andriamanitra ihany koa zay vao ratsy ho an'le hafa iny ka mba hatonga anao ho afaka amin'le ratsy zany le mila mibebaka ianao de mba hatonga an'le olona nanao ratsy taminao ihany koa zany ho afaka amin'ny faharatsy iny de mila mibebaka aloha izy ka ny atao hoe fitiavana de mitady zay atsara an'le olona anankiray le olona nanao ratsy ianao zany ataonao zay atsara azy ataonao zay tsy toerany ao anatin'ny fahotany de mila mibebaka izy aloha zay ny fitakiana fibebahana ny olona orgueil de tsy fitiavana fa fitakiana valifaty satria ndraindrayntsika mitaky an'le olona hibebaka terentsika le olona hibebaka mba hisehontsika hoe marina eo anatrehan'le olona zay le hoe antsona hoe frériana orgueil valifaty zany efa hitantsika zany tamin'ilay tapany voalohany amin'ny famelan-keloka iny ny antony amelana eloka fa tsy zay valifaty zay no resaketo fa ny resaketo a de fitiavana tiako hiala amin'io faharatsianao io anao rahalahy raha miala amin'io anao de avelako ny elokao zay le lioka toko fa fito amby folo andin'ny fahatelo teo tapany faefatra aritsika zao ny fanomezana famelan-keloka rehefa nibebaka ary le olona ahoana am'izay ny fomba nomezanao famelan-keloka an'le olona de ny ohatra Jesosy Kristy sy Petera no nandraisantsika nyity fanomezana famelan-keloka ity satria haitsika tsara ny tantara fa ny samboriny Jesosy Kristy de nentina tany amin'ny Kaiafa mpisolona be ho tsaraina de i Petera nefa talohan'io zany laza mihitsy hoe nao miara-maty aminao ary a de tsy za tsy andao anao mihitsy ozy izy Petera ao Matthieu toko fahaenina amby roapolo andiny fa dimy amby telopolo na hitantsika an'izay ho Petera taminy na de hiara-maty aminao a za tsy mba andahanao tokoa de ny mpianatra rehetra koa ny teny an'izany daholy hoe tena miara-maty tsika fa tsisy an'izany akandao zany teto de nefany a teo atokotanin'ny Kaiafa mpisolona be de nandahany Jesosy Kristy intelo Petera nandahany Jesosy intelo izy Luka toko faharoa amby roapolo andiny faraka amby roapolo sy faharoa amby roapolo rehefa avy nandafa ny telony izy de nitodika ny tompo izy de nijereny Petera ary Petera na tsy ary lay tenin'ny tompo no lazainy taminy hoe raha tsy mbola misy akomaneno an'io de andaha intelo ianao ary nivoaka Petera de nitomany mafy indrindra eto zany ny azo lazaina fa nanenina tamin'ny ratsy a zay nataon'ny Petera mifandavana an' Jesosy Kristy fa tsy teo izy akory nandray famelan-keloka io zany le fanomezana famelan-keloka nijerentsika fa rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy Kristy de niseho matetika tamin'ny mpianatra izy aloha eo koa le tantara anankiray seho matetika tamin'ny mpianatra izy fa rehefa teo amin'ny farihan'ny Tiberiasy a taorianan'le fanaratona mahagaga na zahoana trondro 3:50 iny a dia teo Jesosy Kristy zay vao niresaka tamin'ny Petera teo Jesosy Kristy zay vao namela eloka amin'ny Petera ao amin'ny jaonina toko faraka amby roapolo andiny fa dimy ambin'ny folo
ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo no ahitantsika an'izany de andaovakitsika mihitsy io jona toko farika amby roapolo andin'ny fadimy ambifolo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo ary rehefa ny sakafo izy de hoy Jesosy tamin'ny Simonina Petera Simonina zanak' Jona moa ny fitiavanao mihoatra no fitiavany reto hoy izy taminy eny tompo ianao mahalala fa tianao de hoy izy taminy fa ano ary ny ondrikeliko ondray izy tamin'ny fandroany Simonina zanak' Jona mo tiava ianao de hoy izy taminy eny tompoko ianao mahalala fa tianao de hoy izy taminy andraso ary ny ondriko hoy izy fanoteliny Simonina zanak' Jona mo tiava ianao de nalahelo Petera satria izy nanao intelo taminy hoe mo tiava ianao ka hoy izy taminy tompoko ianao mahalala ny zavatra rehetra fantatrao fa tianao hoy Jesosy taminy fa ano ary ny ondriko lazaiko aminao marina de marina tokoa raha mbola tanora ianao de nisikina ka nandeha tamin'izay tianao fa rehefa antitra kosa ianao dia anenjitra ny tananao ary olo-kafa no anikina anao ka hitondranao amin'izay tsy tianao ary zany ny lazay nanambarany fomba ahafatesana zay ankalazany an'Andriamanitra ary rehefa voalazany zany de hoy izy taminy manaraha de nitody Petera ka nahita ny mpianatra zay tiany Jesosy manaraka de ilay niankina tamin'ny tratrany tamin'ny fisakafoana ka nanao hoe tompoko iza no amadika anao ary rehefa nahita azy Petera da hoy izy tompoko inona moa no amin'ity lehilahy ty hoy Jesosy taminy raha tiako hitoetra izy mandra-piavaka hoanao zany fa manaraha ianao ary ny ely tamin'ny raha laza ny teny zany fa tsy ho faty zany mpianatra zany nefa Jesosy tsy nilaza taminy fa tsy ho faty izy fa raha tiako hitoetra izy mandra-piavaka ahoanao zany le tantara efa haitsika tsy vaovao amintsika fa io no tsy ho atsika an'izany le fanomezana famelan-keloka eto zany fionan'olona anankiray amin'ny tompony i Petera sy Jesosy Kristy olona miaona amin'ny tompony rehefa avy ny sakafo izy de hoy Jesosy tamin'ny Simonina Petera Simonina zanak' Jona moa ny fitiavanao mihoatra no fitiavany reto de hoy izy eny tompoko ianao mahalala fa tianao de hoy ndray izy tamin'ny fandroa Simonina zanak' Jona mo tiava ianao de hoy izy eny tompoko misy dikany lehibe mihitsy le tompoko zay lazain'ny Petera eto hoe tena miaona amin'ny tompony mihitsy le olona de hoy izy fantelo Simonina zanak' Jona mo tiava ianao nalahelo Petera satria izy tamin'ny telo hoe mo tiava ianao ka hoy izy tompoko ianao mahalala ny zavatra rehetra hitantsika le teny tompoko miverina intelo zay le atao hoe mamaky baiboly andin'ny farika amby roapolo ary rehefa nahita azy Petera de hoy izy tompoko inona no amin'ity lehilahy ty verina foana zany Petera isaka miresaka amin'i Jesosy Kristy de hoe tompoko olona mpinamana niaraka foana reo hatramin'izay fa eto de olona ray miaona amin'ny tompony no resaka eto amin'ity contexte ity de miditra amin'izay tika ny fibebahan'ny Petera eto zany de fibebahan'ny mpanota amin'Andriamanina fibebahan'ny mpanota amin'Andriamanina fa telo zay vao fifankahitana indray eo amin'ny mpinamana anankiroa izay nanao zavatra tsy mety an'le ray ilay anankiray zany satria nyvadian'le voalohany le faharoa vadian'ny Petera zany i Jesosy Kristy de eto zany no ahitantsika nireo dingany famelan-keloka raha te hamela heloka ianao de inavy ny dingana zay mila arahana voalohany de hitantsika eto ny fanoloran'i Jesosy Kristy ny famelan-keloka nanolotra famelan-keloka ao amin'ny Petera i Jesosy faharoa de hitantsika tokoa ny fibebahan'ny Petera fialan'ny Petera amin'ilay faharatsiny nandahan'i Jesosy Kristy ny telo fatelo de nandray ny famelan-keloka zay natolotry Jesosy Kristy Petera ary faefatra de niavana ndray izy roa lahy nisy fihavanana tsara amin'izay teo amin'izy roa lahy tao aorinan'ny famelan-keloka ny zavatra mila azotsika de zao tsy misy an'ireo tenyreo mihitsy eo amin'io Jona toko farika amby roapolo ny fadimy amby folo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo io tsisy an'ireo terme teknika ny ilazantsika azy mba hanehoana mihitsy hoe tahaka izany koa ny famelan-keloka tsy voatery hoe
mbola tsy bebaka ianao aiza le fibebahana tia mifamelan-keloka tsy resaka zany fa fifandraisana resaka olona tsotra fifandraisana oatra zao a no ahitana an'ireo dingana efatra ny famelan-keloka ireo de ho jerentsika tsirairay izy zany ny voalohany indrindra aloha zany a na ianao ny diso na ianao ny marina de enao foana aloha no asain'ny tenin'Andriamanitra manantona voalohany ianao foana no asainy manantona voalohany ny Matthieu 5:17 sy 4:20 de zay voalazany hoe ary am'izany raha mitondra ny fanatitra ao amin'ny altara ianao ary eo no mahatsiaro fa ny rahalahinao manana alahelo aminao de avelao eo am'lohan'ny altara ny fanatitra ao ka mandehana aloha ianao zany ny asainy mandeha aloha atao zay havananao amin'ny rahalahinao ary rehefa miverina de vao atero ny fanatitra ao raha manontany kely atsika zany hoe eto zany zao iza ny diso lay olona mitondra fanatitra sa le rahalahiny iza ny diso le mitondra fanatitra sa le rahalahiny izy hoe raha eo ianao no mahatsiaro fa ny rahalahinao manana alahelo aminao de matoa zany le rahalahiny manana alahelo aminy a de lay olona mitondra fanatitra ny diso zany de rehefa diso ianao izy a apetrao ao alohan'ny altara aloha fanatitra ao de ianao mandehana manantona voalohany an'le rahalahinao atao zay havananao aminy satria ianao ny diso de ianao zany mandeha mifona any am'ilay rahalahinao mibebaka any am'ilay rahalahinao marika 2:15 ary raha mitsangana mivavaka ianareo ka misy olona anananareo alahelo de mahamela ny elony mba havelan'ny rainareo zay any an-danitra kosa ny elokareo eto indray zany a le mitsangana mivavaka indray no marina fa le olona rahalahy indray no manao adisona de manana alahelo amin'iny izy de ozy izy hoe mahamela ny elony aloha ianao zay foana zany asainy manantona mamela ny eloko le olona de zay vao avelan'ny rainareo zay any an-danitra ny elokareo fa de ohatr'izay koa ny Matthieu 5:17 Matthieu 5:17 raha manota aminao ny rahalahinao de makanesany aminy ka rehefa mitokana ianareo lahy de tsy hoy azy ny fahadisoany raha miainao anao izy de fahazonao ny rahalahinao eto indray zany a dia le rahalahy ihany koa tahaka an'le marika 2:12 teo aloha le rahalahy no diso fa na raha le rahalahy raha ny diso de ianao no asainy manantona voalohany mankanesany aminy de rehefa mitokany ianareo roalahy ianao mitokany ianareo roalahy de asehoy azy ny fahadisoany de raha miainao anao izy mibebaka zany a de azonao ny rahalahinao Luka 7:17 sy 1 efa mivakitsika teo ny 1:7 fa verenantsika mitandremy ianareo fa raha manota ny rahalahinao izy zany ny diso de teneno mafy izy ianao manantona aloha fa teneninao mafy izy ka raha mibebaka izy de mamela ny elony ary raha manota aminao impito ndray andro izy ary mivalo aminao impito kosa manao hoe mibebaka de mamela foana ny elony mamela foana ny elony ny ho an' Jesosy Kristy sy Petera aloha zany a tsy tetony ny onan'izy rahalahy voalohany fantatsika tsara zany taoriana nitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty a tsy tetony voalohany fa teo Petera tamin'ny ona tamin'ny mpianatra tamin'le tao an-trano zany Jesosy Kristy de teo Petera efa nahitany Jesosy izy teo efa niseho manokana tamin'ny Petera koa izy le tany am-pasana Luka 4:20 ary laza hoe efa nitsangana marina tokoa ny tompo ka efa niseho tamin'ny Simona efa niseho tamin'ny Petera ihany koa izy zany Korintiana voalohany 5:15 ihany koa milaza ny hoe efa niseho manokana tamin'ny Petera izy hoe de nalevina ary nitsangana tamin'ny andro fahatelo araka ny soratra masina ary niseho tamin'ny Kefasy ihany le Simona Petera niseho tamin'ny Kefasy izy de vao tamin'ny 12 lahy koa efa nisy fionana zany teo amin'ny Jesosy Kristy sy Petera talohan'io teo amin'ny Tiberias io saingy tsy mbola niditra tamin'ny famelan-keloka aloha Jesosy Kristy teto tsy mbola niditra tamin'izay fa manina izy ny tsy tonga de namela eloka amin'ny Petera tamin'ny voalohany ary zareo satria misy fotoana ny zavatra rehetra satria namaika an' Jesosy Kristy aloha de nampiseho miariary hoe efa nitsangana tamin'ny maty izy zay aloha mbola resaka tamin'ny fionana rehetra ny fanaovan'i Jesosy Kristy tamin'ny mpianatra sy tamin'ny Petera talohan'ity fotoana ity ohatr'izay koa nataony tamin'ny Maria Magdalena zany a
nanapirofo izy aloha tena nitsangana mariny Jesosy Kristy. De zay koa nataony tamin'le mpianatra tany Emaosy Luka 4:20 hoe tena nitsangana mariny Jesosy Kristy. Zay zany te aneo ny pirofo ny fitsanganany tamin'ny maty aloha zany Jesosy Kristy eto. Ny asan'ny apôstôly 1:7 koa de milaza an'izay hoe niseho tamin'ireo tamin'ny famantarana maro koa izy fa velona. Zay niseho tamin'ireo tamin'ny famantarana maro koa izy fa velona taorian'ny jaliany. Eny niseho tamin'izy ireo efa 10 andro izy ary nilazany amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa tamin'ny alalan'ny anjely zany no nilazany ao amin'ny Matthieu 7:20 hoe mandeha anaingana de lazao amin'ny mpianany fa efa nitsangana tamin'ny maty izy ka indro mialohanareo any Galilea izy. Any no ahitanareo azy. Indro efa nilaza taminareo any anjely no nilazan'io zany hoe any Galilea no tena miaona. Any nareo vao tena miresaka, any ny ahitanareo azy any Galilea. Raha jerentsika ny saritany tamin'izany fotoana zany de zao tato Jerosalema Jesosy Kristy no fantsihana ny vonoana maty de tao ihany koa izy no nitsangana tamin'ny voalohany hoe aza metsika eto Jerosalema aloha. Fa ny nilazany tamin'ny anjely kosa de hoe mandehana ty Galilea aty avaratra zany. Any Galilea de ao ny ranomasin'ny Tiberiady. De tao no nisehoan'i Jesosy Kristy, tao zany Jesosy Kristy zay vao namelany Eloky Petera. Teo amin'ny farihan'ny Tiberias no nisehoan'i Jesosy fanontelo tamin'ny mpianana. Araka izy mpianatra anankitelo nisehoany. Jaona 20:4 olokely le vakitsika teo zany. Izany ny fanontelo nisehoan'i Jesosy tamin'ny mpianatra rehefa nitsangana tamin'ny maty izy teo amin'ilay farihan'ny Tiberias taria Galilea zany. De fatatsika fa Petera no omeny Jesosy Kristy lakile fanjakan'ny lanitra. Iny zany efa nresahana re amin'ny Matthieu 4:20 hoe omenan'i Jesosy omenan'i Petera ny lakile fanjakan'ny lanitra. Fa ina ny dikan'izay hoe nomena azy lakile ny fanjakan'ny lanitra? Ny dikan'izay dia i Petera no anokatra ny varavarana azahoan'ny karazan'olona rehetra famonjena. Ao amin'ny asan'ny apôstôly 2 de Petera no nitory-teny natonga an'ireo jiosy sy prozelita ary matahotra an'Andriamanitra nandray ny fanamasina. Amin'ny asan'ny apôstôly 2. Dia hitatsika koa zany amin'ny Samaritana amin'ny asan'ny apôstôly 2 fa na de Filipo ary nitory tamin'ny Samaritana. Dia tsy nandray ny fanamasina raha tsy nidina tany Samaria mihitsy Petera de nametra tanana tamin'ny Samaritana. Zay vao nandray ny fanamasina ny Samaritana. Ary fatatsika tsara ny jentilisa zany i Cornelio amin'ny asan'ny apôstôly 10 sy 10 dia i Petera no nitory voalohany tamin'ny jentilisa ka natonga ny Cornelio sy ny fianakaviany nandray ny fanamasina. Zay zany ny dikan'le hoe Petera ny tompon'ny lakile. Izy nomena ny fanalahidin'ny fanjakan'ny lanitra. Ka satria Petera nomena n'izay andraikitra lehibe zay de alohany andresan'ny Petera n'izay andraikitra zay de mila miresaka amin'ity mpianany ity aloha Jesosy Kristy. Satria nisy atsonana tamin'ny Petera tao tamin'ny nandavany azy intelo. De mila reglena aloha zay atsona zay. Zany hoe mbola nisy trosa tsy voaefa zany tany amin'ny Petera. Zay tsy azon'i Jesosy Kristy avela amin'izao fotsiny hoe eny enao no efa nomena lakile de andana ataovy amin'izay ianao efa nitomany raha teo de tsy mila teneniko tsony zany, tsy mila reglena tsony zany fa de avela amin'izao. Le trosa mila efaina, mila esorina amin'ny Petera trosa sy mbola voaefan'io. Alohan'ny afahan'ny Petera mamita an'le iraka zay ho ampanaoviny Jesosy Kristy azy zany amin'ny izy ny tompon'ny fanalahita ho fanjakan'Andriamanitra. De zay le 5:10 amin'le Jaona 2:20 vakitsika teo hoe rehefa nitsakafo izy ireo de ho Petera ho Jesosy tamin'ny Simona Petera ry Simona zanak' Jaona moa ny fitiavanao mihoatra noho ny fitiavany reto. Hoy izy tamin'ny eny tompoko ianao malala fa tianao de hoy izy tamin'ny fahano ary ny ondrikeliko. Tanareo le iraka eto hoe fahano ary ny ondrikeliko. Fa alohan'io de mila soloana fitiavana aloha lay fandavana nataon'ny Petera milaza hoe tsy fantatro kory zany.
de mila miteny mihitsy petera miaiky milaza hoe ianao mahalala fa tianao ianao mahalala fa tianao ka ny fahavononana mela heloka zany de manaisitra ny gejany fahakalana sy ny lolopo zay mitoetra ao anatinao ao rehefa vonona mela heloka ianao de afaka izay gejany fahakalana sy ny lolopo zay de zay koa no afahantsika miatrika le ratsy natao zay koa no afahantsika miatrika an'le izy satria ohatrany hoe mamofo tamandry zany monko le izy am'izay fotoan'izay de atrehana le ratsy natao mba hahafahanao mamafa tsara n'iny ratsy iny zany mamela azy ahoana am'izay ara ny toe-tsaina hiatrehana n'zany rehetrarehetra zany satria tsy mora zany tsy mora ny mamela heloka voalohany aloha de mila vonontsika mela heloka ka io fahavononana mela heloka io de tahaka zao ny fitrangany hoe Jesosy Kristy tsy nanameloka ny petera mihitsy fa nanolotra famelan-keloka ao amin'ny petera eo le mila aitsika tsara mandanjalanja azy hoe mila mibebaka aloha petera miaiky hoe nandahanao de zao tianao fa tsy manery anazy zay le hoe orgueil le fanerenan'le olona ibebaka mba hahafahanao mamela azy tsy mamela tsy inona moa zany tsy manery ny petera Jesosy Kristy ibebaka satria tsy nanameloka azy izy fa nanolotra famelan-keloka avelako ny heloka ao raha ohatra ka avadikao fitiavana le fandavanao de afaka mamana sy miandry ny ondrika sy ny ondrikeloka ianao ka ny tena manana zany tsy tokony anantona sy resaka am'le olona ianao raha tsy efa vonona tsara mela azy aloha fa raha tsy zany de raharaha le manantona manokana le mitokana miresaka mitokana eto ka ny fitadiavana fibebana zany de tsy fepahangana n'le olona akory zay aloha ny toe-tsaina voalohany tsy fepahangana n'le olona akory fa fanesorana n'le olona amin'ny faharatsiny fitiavana ny fototra fa tsy fanamelohana ny fitiavana ny manosika anao hampibebaka an'le olona fa tsy orgueil hoe satria ianao ambony satria ianao marina de le olona diso tsy zay mihitsy fa fitiavanao ny olona io hiala amin'ny faharatsiny ny azahoanao an'le rahalahy ny tanjona zay lazay matitoko fa 7 raha miainao anao izy de fahazonao le rahalahy zay ny tanjona lehibe indrindra eto ka tsy le nanaovana ratsy akory ny resy am'izay fotoan'izay fa ilay nanao ratsy no mila hafahana tsy hoe za satria zany nanaovana ratsy de resy bea de mila mibebaka ry mba ho afaka fa le nanao ratsy no resy mila hafahana amin'io faharatsiana izay mangeja azy io afy zany fijery zany mila manana n'zany tsika fa zany ny fijerin'ny baiboly Jakoba 5:7-20 ry rahalahiko raha misy eo aminareo miala amin'ny fahamarinana ary misy ray mampibebaka azy aoka ho fatany fa izay mampibebaka mpanota iala amin'ny fahadisony de amonjy fanatsy ho faty sady anarona fahotana marobe tanareo anankiroa vokan'lay fampibebahana an'le olona zay nanao ratsy nanao tsy mety voalohany mamonjy ny fanahantsy ho faty satria fahafatesana foana ny tambon'ny ota in'le ota nataony iny fahafatesana ho azy ary faharoa famelan-keloka manarona fahotana marobe zay lay anton'le izy ka tsy ho ahy zany ny andehanako manantona an'le olona fa mba azahoako azy tsy ho amin'ny fahasitranako fa azahoako azy fa mandeha ho azy e le fahasitranana avy eo mahazo fahasitranana ianao avy eo azo antoko zany fa tsy zay le motivation voalohany fa azahoako an'lay rahalahy nanao tsy mety tamiko rehefa grave le fahadisoana de ilaina ny maka fotoana aloha natonana an'le nanao ratsy satria mila vonona tsara ianao aloha zay vao manantona azy mila afaka tsara mihitsy le fahatezerany le apetraka amin'ny tompo le faharatsiana le lolopo le fahatezerany le fahakalana mila apetraka amin'ny tompo aloha zay vao manantona azy ianao fa tsy tonga de manantona nefa ianao mbola tezitra de miadiny ray nareo avy eo
afa nahita séance de pardon zany moa le fiteny séance de pardon ohatra zany fa olona tsy vonona akory no ampifanantonana de vao mainka miteraka ady le izy aleo vonina tsara aloha ndrotota zay vao mifanantona satria ny tanjona de azona n'le rahalahy famelana fa tsy ady tsy fanehoana hoe za marina de anao ny diso fa famelana ny elokilay diso de rehefa miona de mitokana zay koa zany toetsaina ray vonina mela eloko ianao aloha de rehefa miona mitokana fa tsy tataraina amin'ny olona rehetrarehetra zao hoe taobavaka fa iona amin'ny ana zao ianina de ianiny mihitsy diso mihitsy ny tena ratsy mihitsy nataon'iny ana na eo masony olona ny teneninao izy anao koa sala tena tsy mety na mibebay ianao tsy zany miona mitokana rehefa mitokana ianareo lahy lazao azy ny fahatsona ny fanehoan'i Jesosy Kristy ny fahavononany eto de tamin'ny nanomezany sakafo amin'ny Petera aloha andry Petera aloha an'le trondro ary tena anisan'ny tetika tsara mihitsy ny aonana amin'le olona rehefa mela eloka azy hoeto any amin'ny restaurant izy aloha hoeto meo sakafo anehoana hoe tena vonina amely ianao andiny 12 sy 13 eo lokely zany le vakitsika teo jauna toko faraka amby 20 de manomboka amin'ny 15 vakitsika de vakitsika eny andiny 14 le hoe fionana fanotelo io de alokelyn'izay ndray hoy Jesosy tamin'ny avy sakafo fa tsy nisy mpianatra sananontany azy hoe iza moa ianao satria fatany ihany fa ny tompo io ary tonga Jesosy de nandray mofoka natolony azy avy eo de niazan-drano ndray tanareo mahafantatra reto fa tompo io fa samy nandahan Jesosy Kristy daholo izy rehetra samy mitsoka daholo izy rehetra fa tsy Petera ihany ny Petera ny intelo ny gravo indrindra de samy tsisy sananontany fa anehoan'i Jesosy Kristy hoe tena te ame famelakelokanareo vonona ao amin'izany de avy sakafo aloha izy mety mihitsy le fiaraha amin'ny sakafo de natahotra koa mpianatra satria io le fotoana fanomezan'i Jesosy Kristy azy hoe mandehana ny Galilea any ny onanako aminareo antsika miresaka matitoko fa 4 andiny faraka amby 30 ka hatramin'ny 5 ary tamin'izany de hoy Jesosy taminy ianareo rehetra de ho tafotohana noho ny amiko an'io alina fa voasoratra hoe amely ny mpiandry de hiaka ny ondry andrasana fa rehefa tafatsangana amin'ny maty de elohanareo any Galilea tanao any ny ranomasiny Tiberiasa fa hoy Petera taminy hoe na de ho tafotohana noho ny aminao aza ny olona rehetra za de tsy mba tafotohana naoviana hoy Jesosy taminy lazaiko aminao marina tokoa fa an'io alina raha tsy mbola misy akomana eny de andaha intelo ianao de hoy Petera taminy na de hiara-maty aminao aza tsy andahanao mihitsy de ohatr'izay koa lazay mpianatra rehetra kanefa ireo mpianatra rehetra reo de nandaha azy daholo nitsoka daholo tsisy tafajanona teo de io am'izay le hoe ialohanareo any Galilea tonga am'izay zany le fotoana io ara le nilazaiko anareo izy Jesosy zay ihany natahora mpianatra le teny zay teny fitenitsika io le fa nilazaiko anareo fa nareo ne hoahy iely mpiandry de hiaka ny ondry efa niteny fa tsy nanao an'izany Jesosy Kristy zay le hoe tsy nanameloka izy tsy nandatsy izy fa nanolotra famelan-keloka nandao an' Jesosy daholo ny mpianatra ozy izytsika teo zay ny natonga azy rehetra teo fa tsy nisy olo-kafa kosa nefa teo fa mpianatra Jesosy ny mpianatra ihany teo eto zany tsy règlement de compte zany ty zavatra ty hoe mahazo amiko am'izay lisany fa maninona ny lozany lisany fa fanolorana famelan-keloko ty io fotoana io de fanoman'ny tompo ambavaka fa avaka ho anareo ao izy ely ny ondry fa efa nangataka tamin'ny mpiandry lioka toko fa 2 andiny fa 1 sy 2 hoy ny tompo ry Simona indro Satana efa nanlofo nitady anareo kororoan'ny tolo vary nefa za nangataka ho anao io le vavaka Jesosy Kristy mba tsy ho levona ny finoanao ary rehefa mibebaka ianao de ampaherezy ireo rahalahinao eo am'izay zany i Petera am'izay no idiran'i Jesosy Kristy manokana mihitsy satria izy foana le mpitarika fa eto koa izy ny gravo indrindra satria nandahy ny telo be zao ny tanjon'i Jesosy zany de mitady zay azahoanany Petera mba amerina azy amin'ny asa apôstôly azy
tady azahoana ny petera izy mba amerina azy amin'ny asa maapôstôly azy a lay tory fibebahana ao amin'ny karazan'olona rehetra de efa fanomboana ny fahagagana le jony zany le 3:10 iny fa iny mampatsiaro an'le fanaratona mahagaga tatitanareo le nitsona ny petera voalohany hoe ataoko mpanaratolona ianareo de fa tsy nahazo trondrona andritry ny alina koa petera tamin'iny midirany amin'ny lalina kokoa izy Jesosy Kristy de raha azo izy avy eo le nitenena amin'ny petera hoe tsy nahazo anie zay fa noho ny teninao de arotsako ihany de verina indray ny fanaratona mahagaga iny eto de intelo petera nandany Jesosy Kristy a intelo Jesosy nanontany azy hoe ty ava ianao a de intelo koa Jesosy nanankina tamin'ny petera ny ondrany fano ary ny ondrikeliko andraso ary ny ondrikeliko andraso ary ny ondriko zay a de mba ampiverina an'le fitokisana le fahatokisan'ny petera ka ilaina foana zany ny fanomanana tahaka zany rehefa mamela heloka atsika misy antso amin'ny fibebahana tsy niteny Jesosy hoe ay mibebah ianao tsy mety ny ataonao sy ohatr'izao a fa nanontany intelo izy intelo petera niteny hoe tsy fantatro akory zany olona zany moty ava ianao moty ava ianao moty ava ianao zay le antso amin'ny fibebahana ka ny fankalana mepanga mahatonga atsika manameloka sy mepanga de noho ny fankalana ao anatsika fa rehefa fitiavana ny manosika atsika de manarina indray mamela eloka indray no ataotsika raha fitiavana ny mamela ka ilaina trano zany ny fifanazava-kevitra ahoana moa natonga an'iny zao ne nahazo ah marary a eto zany le resaka jeu zao ne nahazo ah tena voany a lavo nandahana lavinao a fa ty avy ianao message jeu fa tsy message tu avao tu tonga de mamela heloka c'est le tu qui tue izy le fiteny vazaha tu qui tue mamono zany de zao koa eto moa zany Jesosy Kristy lay tanteraka sy petera de metimety le izy fa raha olombelona samy olombelona de zao lazao koa ny anjara fahadisoanao nenao aloha le ajaina aloha ny anjara fahadisoanao satria ny vitsy mikitra ny irery matomba anao zavatra le olona nisy zavatra nataonao koa tao tsy maintsy tsy naintsy nisy tao jereo zay inony zay aloha de lazao zay ny tanjona eto zany a de tsy ny anam-porofona fa manana ny rariny ianao tsy zay akory ny tanjona fa ny ahitan'le olona ny adisony ka ialany amin'io adisony io zay hoe inona moa ny tena nataony tsy mety nataony ary mila miala amin'io tsy mety io izy mba tsy ho faty amin'ny fahadisony io zany Luka 17:17 verena atsika nefan'izay fa raha manota aminao ny rahalahinao de anaro mafy izy zay ahitany fahadisony de raha mibebaka izy a de zay vao mamela ny elona mibebaka izy de zay vao mamela ny elona mila tenenao zany nanota ianao satria nandratra ny zavatra nataonao ratsy nataonao de grave nataonao tsy rary mihitsy le izy tena mafy tampoko zany fa zao anisan'ny tena mampatahotra ana indrindra ny olona miteny rehefa miaika de izy le olona tsy olan'zany tsy grave hoe raha grave zany le izy de tsy hamela anatsony olona io fa eto ianao mila mety tena grave tampoko tena ratsy tena tsy rary ny tampoko nataonao a zay le hoe teneny mafy izy anaro mafy kanefa vonina melanao a fa de zany ary ny trango vonina melanao a raha manaiky ianao ka mila n'le famelan-keloka avy aty amiko ohatrohatr'izay zany le fiteny fa tsy voatery hoe tsy maintsy zay le tsy maintsy io le expression a satria tsy hitantsika fa tsy nanao an'izany Jesosy Kristy fa mba manoro anareo fotsiny hoe ohatrohatr'izay le izy de mila lazainao mazava zany aloha voalohany ny adisonao ny anjaranao de avy eo lazay ny tondronao mazava koa ny adison'le olona hoe zao ne le tsy nety nataonao zay ndikany nataony Jesosy Kristy aloha hoe moty ava ianao moty ava ianao moty ava ianao le fandavany iny telo olana eo io na de fantatry le olona ihany ary de aloha lazaina amin'ny tsara de zay koa ny fihetsony Jesosy ibebaka eto
fa Jesosy Kristy nampiasa takta tsara mihitsy, nampiasa précision mialatsina miteny frantsay fa zay mahalaza azy hoe tena nisy takta fa endrena mihitsy miteny eto a, kanefa mahitsy tsara précis tsara zavatra nambaran'i Jesosy Kristy. Ary tsy nahitana fanamelohana mihitsy, mamaky anitsika tsisy hoe nanameloka mihitsy hoe enao namadika nandahana intelo ianao, tsisy an'izany mihitsy eto, fa ny insista tamin'ny fitiavany foana izy hoe solony le fankalana fitiavana, motiava ianao, motiava ianao, motiava ianao. Dia nalahelo Petera tamin'ilay fanontaniana fahatelo, satria azony tsara ny tiany Jesosy Kristy lazaina hoe intelo any teny hoe tsy fantatro akory zany olona, tsy fantatro akory zany, marina mafy raha mba fantatro zany olona zany. Voatery intelo ray izy no miteny hoe tianao a. Zany hoe trosa zany, nananan'i Jesosy Kristy trosa intelo zany Petera tamin'ny fandavany azy, dia tiany Jesosy Kristy ahafahana amin'izay trosa zay, fandavana zay izy. Tsy adin'ny Petera anie ilay fandavany an'i Jesosy, tadidin'i Petera tsara hoe zay no tonga amin'ny Petera nalahelo teto, fa tiany Jesosy Kristy hiaiky izy, zay le fibebahana. Tiany Jesosy Kristy hiaiky an'izany izy hoe tena nanao an'izany, tena nandahanao a. Fa re miaiky faotantsika sika ozy izy dia matoky sy marina izy ka mamela faotantsika ary manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Zay le fibebahana zay, alohan'ny andresana famelan-keloka. Ka tsy noho ny zavatra ratsy nataony fotsiny, fa noho le fijaliana mamatotra amin'ny Petera hoe ty za dia namadika ny tompo intelo nefa za tena nianina mihitsy hoe na hiara-maty aminao aza, nefa dia nandà azy. Dia zay le tiany Jesosy Kristy hahafahanao aminy zay. Fijaliana no nenina no ny fanamelohan-tena nandahany Jesosy intelo zay, no le fahotana nandahany Jesosy. Io mampijaly amin'ny Petera dia mila fahana amin'io izy. Dia tamin'ny alalan'ny fanontaniana nametrahany, motiava ianao, motiava ianao, motiava ianao. Mahay zareo ny tompontsika, tena mahay. Ohatrany hoe miverimberina zany ny fanontaniana, motiava ianao, motiava ianao, saingy samy manana ny zavatra tsindriny ireo fanontaniana telo ireo. Misy zavatra tsindriny izy ireo tsirairay avy. Amin'ny teny Grika izy hitantsika tsara mahasamy hafa azy, fa amin'ny teny Malagasy moa dia tia daholo ny dikan'izy telo. Fanontaniana voalohany, ry Simona zanaky Jona, moa ny fitiavanao ahy? Eto le fitiavana agapao, fitiavan'Andriamanitra, fitiavana avy any amin'Andriamanitra. Moa ny fitiavanao ahy mihoatra noho ny fitiavanao an'ireto rahalahy reto. Io dia manindra le orgueil amin'ny Petera teo lohany, le teo voalohany foana. Le Petera foana manao zavatra voalohany amin'ny mihoatra noho ny fitiavanao an'ireto hafa reto ve ny fitiavanao ahy. Le Petera le niteny hoe na dia tafotoana noho ny aminao aza ny olona rehetra, za kosa tsy ho tafotoana mandrak'izay. Iny mihitsy le nitsiny Petera teto, nitsiny Jesosy Kristy teto hoe nisy tsy nety iny, fa nga ny fitiavanao ahy mihoatra noho ny fitiavanao an'ireto. Zay tena tia dia tsy mampitaha amin'ny hafa. Rehefa tena tia ianao dia tia fotsiny aseho fitiavanao, fa aza ampitahaina hoe za tena tia anao mihoatra ny aniny, za ny tianao kokoa e. Fa rehefa tia ianao dia tiavo araky ny fitiavanao azy le izy. Zay le fitiavanao avy amin'Andriamanitra, le agapao. Dia azony Petera zay afatra zay. Namaliny Petera azy a, eny tompoko, ianao mahalala fa tianao aho. Dia eto le tianao ampiasain'ny Petera dia le fileo fa tsy le agapao le nitenen'i Jesosy Kristy. Hoe tsy eny ara fa tsy mitovy amin'iny e, tsy iny le fitiavako ka lehibe noho ny fitiavan'ny hafa, fa fitiavan'ny rahalahy ihany, le fitiavana mifikitra, zay ihany ny tiavako anao. Metraka fanontaniana faharoa Jesosy Kristy, ry Simona zanaky Jona, motiava ianao. Dia eto mbola averiny Jesosy Kristy indray le agapao, fa eto indray a nitsiny Jesosy Kristy dia le Petera le matoky tena be, le fatokisa-tena diso toerana, ohatra hoe vita ny herin'ny tenany ery iny tsy andahan'i Jesosy Kristy. Ka ny olona tia dia tsy voatery mahay mity be,
fanafaran'izay tia renao de misy erera foana ataonao eny enelanelany eny. Mila mianatra am'ty na de tena tia renao de mila mianatra am'ty fa tsy mahazo matoky tena hoe za kosa de tsy zao mihitsiny satria zay ny nataon'ny Petera teto. Inona navalon'ny Petera? Eny tompoko, enao mahalala fa tianao ah. De eto le tianao ah mbola le Filéo ihany. De ny fanontaniana fahatelo am'izay, Simona zanak' Jona, moty ava ianao. Eto indray a ny fanontanian Jesosy Kristy tsy le agapao indroa tetsotsony fa efa le Filéo am'izay no nampiasainy teto. Tia Filéo, tiava ianao. De fantatry Petera tsara teto zany fa tsy ampy hoe nahoana ary nandahy ianao. Tokon'izay zany nataon'ny Petera, nataon'ny Jesosy Kristy teto hoe tia avy ianao ka manindry ianao no nandahanahy. Fantatry Petera tsara zay. Satria le Filéo zany le fitiavana mifikitra, fitiavany rahalahy mifikitra. Zay tia de mifikitra. De zay no lazain'ny Petera, tompoko ianao mahalala ny zavatra rehetra, fantatrao fa tia anao ah, fikitra aminao ah. De hainy Jesosy tsara zany nampiaraka an'le taxe sy le précision. Ny alalan'ny le matoately ampiasainy agapao sy Filéo de fa misy takta be mihitsy, misy précision be mihitsy hoe ity le fahadisoanao fa tsy manameloka anao am'ty a fa tiako hiala amin'io ianao. Mahay le Jesosy Kristy atsika. De eto zany a le fibebahan'ny Petera de tsy anterina hoe fibebahany ivelambelona, tena avy any anaty mihitsy, tena tonga de tratra ny tany amin'ny fahotany lalina tany mihitsy Petera. Ary ny fibebahana koa tsy chantage. Raha vao tsy mibebaka eo ny ianao tsy avelako ny eloko ao tsy zay fa nanaisotra an'le olona le izy, fa nesorana an'le olona amin'ny fahotany le izy, fa tsy hoe raha mibebaka ianao de avelako, raha vao tsy mibebaka ianao tsy avelako. Zay ny milelarantsika amin'ny tompo. Tsy mora ane zany, fantatro tsara Lazara tsy mora zany. Fa miala-keloky ny tompo, fa mahay ho ahy le Jesosy Kristy atsika ary mampianatra atsika izy. Farany am'izay zany tsika hiditra am'izay le fandraisana famelan-keloka, satria efa natolotra Jesosy any Petera ny fomba hibebahany a, de natolotra Jesosy ny famelan-keloka. Fa ahoana am'izay ny fomba andraisan'ny Petera n'izay famelan-keloka izay. Ny fotoana namelan'ny tompo atsika de tamin'ny lazany atsika hoe marina ianao, tamin'ny nanamarinany atsika, tamin'ny fotoana ny bebahantsika, tamin'ny fotoana ny inoantsika ny Jesosy Kristy zay maty ny solo atsika teo amin'ny hazo fijaliana, no ny asa mpamonjena, ny asa mpanavotana zay nataon'ny Jesosy Kristy io. Rehefa nino an'io asa mpanavotana nataon'ny Jesosy Kristy io tsika de teo Andriamanitra no laza tsika hoe marina. Voavela eloko tsika de lasa tonga marina eo anatrehan'Andriamanitra. Ny atao hoe fanamarinana de fanambarana ny fanafahana amin'ny fahotana, hoe afaka amin'ny fahotana ianao. Mivokatra zay fanamarinana zay de fihavanana amin'Andriamanitra. Amin'ny Romanina, bokin'ny Romanina 4:4-5 de ahitantsika an'izay tsara, de ivoka-tsy ho ela ihany koa ny horonan-tsary momba ny Romanina 1:1-5 ahitantsika an'le fanamarinan'Andriamanitra. Fa ny vokany de fihavanana amin'ny 1 amin'ny 5 satria efa no amarinina tamin'ny finoana sika dia manana fihavanana amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny Jesosy Kristy. Zay ny vokatr'ilay famelan-keloka, vokatr'ilay fanamarinana amin'ny finoana, fihavanana amin'Andriamanitra. Ka le nanao ratsy tamintsika koa zany de miandry an'izay fanambaran'izay, miandry an'izay filazana famelan-keloka sy fiverenan'ny fihavanana izay. Fa ny afaka manafaka azy am'zany de le olona nanaovany ratsy ihany. Ianao lay nanaovana ratsy ihany zany no afaka manafaka ny olona io am'izay gejan'izay, no afaka mandray an'izay fanamarinana sy fihavanana zay. De nefany a mila fanetretena be zany, tena mila fanetretena zany. De mila avelanao malalaka zany, mila avela malalaka lay nanaovana adosoana
satria ny famelan-keloka dia fahasoavana foana. Andriamanitra ihany ozy izy tsika tetaria voalohany indrindra ny mamela heloka. Fahasoavana foana ny famelan-keloka. Tsisy olona mendrika vovela heloka zany fa fahasoavana zany. Dia ny filazana ny famelana zany miovaova arakaraka ny fifandraisan'izy roa. Tsy raha miandry formule ianao dia tsisy formule omenanao hoe tsy maintsy ohatr'izao fa arakaraka ny fifandraisana. Fa ny principe fotsiny dia zao hoe tsy fanalana baraka ilainanao ratsy akory ny famelan-keloka. Ary tsy famaliana faty azy ihany koa. Fa nresantsika izay tare amin'le hoe antony hamelana heloka dia verenantsika foana mba tsy ho izay le famelana heloka. Tsy fanalana baraka ilainanao ratsy na famaliana faty azy fa fanesorana ny trosany. Fanesorana ny trosany mba hiverena ny fifandraisana tsara aminy. Amin'izay avy eo. Eto Jesosy Kristy raha ny akahan Jesosy Kristy sy Petera dia tsy nilaza mazava ny famelany Jesosy eto. Fa rehefa namerina amin'ny Petera amin'ny asany hoe fa ano ary ny ondrikeloka, andraso ny ondrika, andraso ny ondrikeloka, dia izay no nanehoana hoe fa miverina tsara ny fifandraisan'izy amin'ny rahalahy, ary mba toa miverina tsara ny fifandraisan'izy amin'ny rahalahy dia nisy famelana zany tao. Fa ano ary ny ondrika. 5:10 amin'ny Jaona 2:20, 5:9, dia tenenin Jesosy Kristy zay. Fa ano ary ny ondrikeloka, fa ano ary ny ondrika, andraso ary ny ondrika. Manahoana amin'izay ary ny atsara nyity famelana ity, ny kalitao an'ity famelana ity. Voalohany ny famelan-kelokantsika dia famelana tanteraka. Tsy famelana amin'ny ampahany ihany fa tanteraka mihitsiny. Tsy hoe famelana raha ohatra ka tsy mamerina intsony le olona. Tsy zay le famelana. Tsy famelana hoe avelako ianao raha ohatra ka misy pirofo na tsisy pirofo. Tsy zay le famelan-keloka. Fa famelana amin'ny fo manontolo. Matio 7:5-5:30. Ary tahaka izany koa ny ataon'ny raiko izay any an-danitra aminareo raha samy mamela ny rahalahinareo amin'ny fonareo avy ianareo. Raha tsy samy mamela ny rahalahinareo amin'ny fonareo avy ianareo dia tsy avelan'Andriamanitra koa ny helokareo. Ilay mpanompotsy ny fahatrovana ny fanoharana izay ny fanaovan'i Jesosy Kristy teo. Fa nijerentsika izay tamin'ny le antony hamelana heloka. Dia le famelan-keloka manontolo tanteraka dia ny Salamo 7:7 izay haitsika tsara. 1:7 hoe zay mamela ny helokao rehetra. Zay le famelan'Andriamanitra modely arahantsika. Ny Salamo 7:7 1:9 koa dia miteny izany hoe izy no hanavitra ny Israely ho afaka amin'ny elony rehetra. Hanavitra ny Israely ho afaka amin'ny elony rehetra. Mika 7:17-7:20 le famelan-keloka tanteraka zany ohatra ny ahoana ny tsara zany famelan-keloka tanteraka zany. Mika 7:17-7:20 hoe iza no Andriamanitra tahaka anao izay manaisotra heloka sady mamela ny fahadisoan'ny sasany amin'ny olony. Tsy mitana ny fahatezeranao ho mandrakizay izy fa tia mamindra fo. Amindra fo amintsika indray izy ka hanitsakitsaka ny fahotantsika. Eny arinao any amin'ny ranomasina lalina ny fahotany rehetra. Arinao amin'ny ranomasina lalina ny fahotany rehetra. Jereo ke le fanaovan'Andriamanitra n'le fahotany eto hoe manaisotra heloka izy. Mamela ny fahadisoan'ny sisa amin'ny olona izy. Tsy mitana fahatezerana mandrakizay. Io le sarin'le famelan-keloka rehetra hitantsika tary am-boalohany. Tia mamindra fo izy dia amindra fo amintsika. Anitsakitsaka ny fahotantsika izy. Amindra fo amintsika. Dia aminitsakitsaka ny fahotantsika ary anary ny fahotana rehetra ny amin'ny ranomasina lalina. Rehefa very any iny dia tsy verenana intsony. Fa tahaka ny mbola tsy nanota indray le olona ary raha mbola mamerina le olona dia izay indray voalohany. Zany ihany nafahantsika hoe mamely impito amin'ny 70. Dia ny fanamarinan'Andriamanitra antsika ihany koa zany dia ny filazana antsika hoe tsy meloka intsony ianao. Non coupable. Zay le fanamarinana. Tsy meloka intsony ianao. Ka ny tsy mahay manavaka ny famelana sy ny fankalana na ny hatezerana zany dia tsy maintsy hiahiahy foana ianao. Raha vao tsy hainao manavaka hoe
esoriko le fahakalana sy fahatezerana reto ao mamela eloka dia tsy maintsy ahiahy foana so dia amerina indray ary olona io satria ianao tsy namela eloka akory fa le fahakalana fotsiny ny esorinao le fahatezerana fotsiny nataonao dia matahotra foana ianao hoe so dia amerina le olona fa ny fanafahanao an'le olona nanao ratsy ianao kosa dia famelana ampisainana tsara misy fisainana mipetraka tsara ao anatiny dia izay ny tapany famelana tanteraka fa famelana amin'ny fisainana mazava tsara mety efa nanankina ny adinao tamin'ny tompo ianao satria teo ny atezerana ny fahakalana dia napetraka ao tamin'ny tompo izay tamin'ny alalan'ny vavaka mety efa tena namela tsara koa ianao a kanefa tsy mbola miverina le fatokisanao an'le olona normal be zany ny fotoana ny manala an'izay tsy maninona mihitsy na tsy miverina ny fatokisanao an'le olona fa avelao ny fotoana no anala an'izay satria ny famelana dia fahasoavana fa mifatokisana dia mila merita mila fahamendrehana ny olona atokisana ny an'Andriamanitra koa amintsika dia famelana tanteraka fa tsy famelana anjambany akory izany famelana tanteraka izany izany ny lazain'ny Paoly tamin'ny Timoty izany ho an'le olona ao amin'ny fiangonana tany Efesosy dia izao no lazain'ny Paoly hoe Timoty 1:7-9 tsy izay voavina n'olo tena ho an'Andriamanitra fa ndreo eboebo foana izy ka ho latsaka amin'ny fanamelohan'ny devoly tsy voazaza vao amin'ny finoana ozy izy amin'ny baibolitsika fa sao dia eboebo foana ka mila fotoana zany ny fanomezana fatokisana ho an'olona anankiray a zay izy vao apetraka oloolona ohatr'izay koa ny marika izay kozainy Barnabasy marika ilay nitsokany nandao ny fanompona zany satria mbola tanora loatra mafy loatra angamba le dia voalohany dia nandao dia nisaraka tamin'ny Paoly izy tamin'ny dia Paoly voalohany noho ny amafin'ny asa kanefa tsy nanaiky nitondra azy intsony Paoly tamin'ny diany faharoa nampisaraka azy Barnabasy mihitsy izay fa ny antoka nefa hoe namela ny Timoty namela ny marika i Paoly azafady dia matoa nametraka azy tamin'ny Kolosiana i Paoly Kolosiana 4:10 manao velomanareo Aristarko mpifatotra amiko sy marika avan'ny Barnabasy efa nomena toromarika momba azy ianareo ka raha tonga aty aminareo izy dia raiso eto zany efa miverina tsara le fitokisana eto zany efa miverina tsara ny fitokisan'ny Paoly any marika fa tamin'ny voalohany a dia tsy nety nitondra ny marika izy na dia saraka ary a izy Barnabasy ka ny famelan'ny Paoly any marika zany dia tsy anjambany ary famelana koa dia tsy fanadinoana akory an'ilay zavatra tsy mety nataon'le olona Isaia 3:5-20 izaho dia izaho ihany mamono fahadisoanao noho ny amin'ny tenako ary tsy ho tsarovako tsony ny fahotanao zay ny lazain'Andriamanitra zany tsy ho tsarovako tsony ny fahotanao Jeremia 3:7-7 tsy fahavelako ny eloko ary tsy ho tsarovako tsony ny fahotany zay ny an'Andriamanitra ho an'Andriamanitra zany dia tsy manisa ny dikale hoe tsy ho tsaroana dia tsy hisaintsony io fa tahaka ny rehefa mamerina ianao a aorian'ny famelan-keloka dia zay ny voalohany indray nanaovanao an'ilay fahotana zay ny dikany hoe tsy tsaroana intsony ny elony sy fahotany fa ny zavatra tsy nety nataonao a iny mipetraka foana ka miteraka hoe tsy atokisana amin'iny aloha ianao tsy omena an'iny andraikitra iny aloha ianao mba tsy hamerina an'iny fa rehefa manota mamerina ianao a dia tsy mamerina akory fa zay le voalohany zay indray aloha vao nanao an'iny fa le taloha efa tsy nisaina tsony zay zany nidikan'le teny teo dia tsy miverina amin'iny tsony ianao hoe dia efa impiry ianao zay nanao an'izay tsy zay le famelan-keloka ampisainana tsara fa zay ny voalohany dia mila fahamalinana izay zavatra izay ka mahatonga anao hoe tsy averinao amin'le andraikitra avetrany le olona aloha zay le fahamalinana zay le famelana ampisainana tsara tsy avelanao tsy malina le olona
inona no mitranga raha tsy mety mibebaka le olona, inona ary mitranga ahoana no ataontsika ary raha tsy mety mibebaka le olona zay nanao tsy mety tamintsika. De ny Matthieu 7:20 no lalana, 5:10 ka hatramin'ny 7:10. Raha manota aminao ny rahalanao de makanesany aminy, ka rehefa mitokana ianareo lahy de asehoy azy ny fahadisoany. Raha miaino anao izy de fa azonao ny rahalanao, vita ny resaka. Ny aika izy mibebaka izy voavelany elony. Fa raha tsy miaino anao kosa izy de tia ny dingana manaraka mila ale zany. Raha tsy miaino anao kosa izy de eto miaraka aminao olona ray na roa, mba ho voaolona mafy kokoa ny teny rehetra amin'ny teny vavolombelona 2 na 3 zay. De mba olona 3 zany no miaino eo hoe tena nampibebahany olona io, fa tsy mety mbola eo koa izy mbola tsy mety mibebaka. De midina miakatra midingana 3 zany, ary raha tsy miaino reo izy de ambarao amin'ny fiangonana zay. Fa ny tanjona zany amin'ilay tondrana vavolombelona tsy hoe akory hiampangana azy fa hibebahany. Fa raha mbola tsy mety mibebaka izy amin'ny vavolombelona de entiny eo amin'ny fiangonana. Raha mbola tsy mety mibebaka izy eo amin'ny fiangonana, raha tsy mety miaino ny fiangonana koa izy de aoka ataonao tahaka ny jentilisa sy ny mpamory hetra zay. Atao tahaka ny jentilisa sy ny mpamory hetra. Rehetra zany le dingana rehefa tsy mety mibebaka izy. Resaka mitokana aloha, tsy mety mibebaka izy, hitondrana vavolombelona 2 na 3 le vavolombelona eto zany le vavolombelona ahitana hoe tsy mibebaka izy, fa tsy le vavolombelona hoe tsy maintsy nahita hoe nanota izy, fa le hoe tsy mibebaka izy. De mbola tsy mibebaka ihany izy de hitoriana ny filazantsara. Zay le jentilisa sy mpamoretra ny hitoriana ny filazantsara, mety ihany mihitsy ny mety olana. Fa ny tanjona zany amin'ireo rehetrarehetra ireo de ny bebahany foana mba hamelana ny helony, ahafahana mamela ny elony. Zay ny tanjona lehibe indrindra. Dia mitsotra anao naharitra ny hainao hatramin'ny farany fa hitantsika teo zany ny atao hoe famelan-keloka, zay aloavana fibebahana. Ary mila taxe sy précision io, satria ny antony amelantsika heloka de fitiavana aloha voalohany indrindra, fitiavantsika an'le olona ho afaka mitrosa sy ny geja izay mahazo azy. De manantena fa hanomboka hianatra, hanatanteraka, hipratike an'izay famelan-keloka izay tsika raha manana alahelo amin'ny namantsika. Fantatro fa tsy mora zany, fa le Andriamanitra famelan-keloka, ilay Jesosy Kristy mpamela heloka de ao anatintsika, manampy antsika ahaizantsika mamela ny heloka ny hafa ihany koa. De misaotra anao indrindra, de manantena eo nanao indray amin'ny horonan-tsary hafa indray ny fampianarana izay atolotry ny gasy mahay mamaky baiboly anao.